Asabakray ya. Za moa matetiky mivolagna hoe weekend ferié, surtout dimanche ndraiky ferié, za tsy de magnano live, volaniko mba ho fagnajana atsika atokantragno, mba igny fotoagna ikoragnesitrika, ifandraisatsika, ifanokalozatsika, iravoatsika amy fianakaviagna mifagnato. Nefa ndraiky nazavaiko hoe koa misy cas exceptionnel. Coucou, salut nareo La Réunion, ry Grivasy Rango a, bonjour, bonjour. Ke koa cas exceptionnel o, za mitriky boko naka. Raha volaniko matetiky hoe za tsy mivolagna raha koa tsy anagnako source, regroupement, document, dossier. Ny tiako volagnina amizegny, salut nareo Limoges, ny tiako volagnina amizegny, anareo tsapanay, hitanay eto amin'ny MRFM jiaby hoe problème mianjady amitsika Madagasikara, ke mba hahavitatsika miady ny ratsy ataon'ny fitondragna. Ampodiko matetiky hoe alifasa videoko anareo misy na tsisy feonareo tsy magnino, alifasa sary, alifasa document, alifasa preuve. Igny ny agnanaovantsika regroupement, agnaboatsika reo hoe ty ny raha misy, ty ny raha marina. Amizay boka tsy afaka hiala reo, tsy afaka hifamatra reo, nataondreo sa tsy nataondreo, olondreo sa tsy olondreo. Fôtony rozy io baka drakitra agnaty vilagny, drakitra agnaty vilagny rozy io, mikoropaka agnabony môtro zegny, mikoropaka reo agnaty vilagny io, nefa reo fagnabony môtro fa may volon-tratrandrozy io any ka magnano raha tsy fatao, mamorogno raha tsy fatao. Atsika mahefa maro ny mpagnano politiky, ny ray aman-dreny mpagnano politiky nitondra tamy tany sy ny firenena, ary tsisy hoe ka parfait ro nitondra teo. Fa raiky ty lombolombony jiaby, hafahafany jiaby, ary nanondrana ary nagnondrana ny raha tsy nataon'olo tagnatin'ny 55 taona. Fampandrosoana ve? Mamirapiratra ve? Sosialim-bahoaka ve? Ny fiarahamoniny ve? Ny sécurité publique ve no mipetraka, napetraka? Nefa ny reo matetiky milingilingy mivolana fa hoe ampandrosoagna, mandroso, mamirapiratra, ino moa reo igny, manara-penitra, etc., etc. 19 taona koa banky izy ataoko hoe faillite Madagasikara tsika mikoragna azy io, faillite, tegna faillite. Tagnatin'ny 19 taona Madagasikara faillite. Za fa tsy volagna hoe coulé fa faillite. Koa fa faillite zay, tsisy raha, tsisy raha, faillite. Ino mampifahity atsika? Vola tsisy. Agnarany fo atsika misy ministre ny de finance et budget, agnarany fo atsika misy banque centrale, fa vola tsisy. Fa hitatsika ndre société araiky tsy anagnatsika, ndre société araiky tsy anagnatsika. Ny helina ambelandreo razambentsika, ny helina ambelan'ny ray aman-drenitsika teo, ny potehiny, ny ravagniny, ny manangana tsy vitandreo, ny magnamboatra tsy vitandreo. Fa hitatsika fotony ino ny raha mampiavaka mahanosy atsika? Naondrana nandeha ivelany jiaby. Bois de rose, palissandre, biby maro karazany mampiavaka atsika. Ndre ziska fa vahoaka eky fa lefa nandeha ivelany. Donc aminakahy fa ity, Madagasikara fa ity. Ny mampalahelo, agnarany fo reo misy hoe ah ministère de la culture, ah ministère ny serasera, ministère ny tsy haiko n'ino, minis- 32 managnamby tsy haiko firy ministère, ny gouvernement tsy hitako ino asandreo. Mba ino amindreo ministère 30 managnambindreo hoe mba magnano asandreo correctement? Tsisy. Kolikoly, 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 kolikoly jusqu'à tamy ho avy kolikoly. Zegny ny raha misy. Eto magnapetraka fagnontaniagna za zoky be hoe karaha nataon'ingahy Rajoelina nagnapetraka fagnontaniagna hoe misy fanjakagna ve eto? Ampitraminany koa ny fagnontaniana. Lera izy mamorivory anareo, ekena tsisy ekena, valeo, aza valianareo hoe e, ekena, fa direct valeo hoe misy fanjakagna ve eto? Agnontania izy. Apetraho koa fagnontaniana. Misy ministère ny environnement ve eto? Misy ministère ny sécurité publique ve eto? Tsisy fa fahity. Tsisy raha misy Madagasikara. Zegny ve olo andeha hagnano défi ny fitondragna nisy taloha? Manangana l'école ary manangana CSB2 ry manakana tsy haiko galerie tsy haiko nino ary nefa ny vahoaka tsy miaigny. Any ka ampatsiarova ministère ny kolontsaigny na i ministre ny kolontsaigny Maradona hoe aia le very tsikalakalam-bola ndraiky le hoe very tsikalakalam-pihavanana nivadiky globe atsika zao tsikalakalam-bola ny manjaka que ny tsikalakalam-pihavanana. Ampiadivo ny foko, ampiadivo ny Malagasy samy Malagasy, torogniny ny fanagnana tafika azy zay zao eto, normal ireo mivolagna hoe rô zao io ary normal rô mivolagna mibabababa hoe ny tafiky Malagasy an-tagnandreo, oui amy tagnanareo fa vahoaka misaoty tsy an-tagnanareo. Vahoaka koa misaoty tsy voatananareo. Vita iny ny Nepal. Angatahantsika amy razagna atsika ho avy hoe tsy ho ela koa ny ny Madagascar. Aza misy milefa. Anareo koa milefa volaniko. Ambesanay koa ty. Fa zay zao mbola mampitamana anareo karaha ataony mitarimy pigeon, mitarimy an tôty, raha karaha regny. Fa nareo koa bakany poko bakany ke ndilefa ty nareo ambesanay ty. Ambesanay eto anareo. Aza milefa. A moment zegny anareo tagny vola fa nareo zao niô. Fa nareo koa ny poko agny nilefa ty. Zay ndraiky magnambara anareo hoe zahay zao ny eto. Fampiambigna atsika. Tsikalakalam-bola misy, tsikalakalam-pihavanana potehiny. Za volagniko, maromaro korontana hitako. Tsy hoe nagniry fierté-ko fa za mivolagna ny nihitako, ny niaignako ary ny nandraisiko andraikitra anjara tamizegny ta Madagasikara teo. Fa ty mpitondra farany tsy nafoaka ary tsy mety hafoaka ary ty fitondrana ty namotiky nandrobaka nandravagna ny tsikalakalam-piavagnana. Ny zava-misy ta Toliara mampalahelo eto dia miara-ory miara-malahelo amin'ny fikambanan'ny mazoto agny Benetsy. Tamin'ny zavatra nandalo. Tamy namatsika mpiray fo amitsika, mpiray tanindrazana atsika, ny fiarovagna ny taniny, ny fiarovagna tanindrazany de ny vonoiny Malagasy karaha atsika. Ka mankahery anao zahay fikambana be ny MRFM eto ary miara-miory, miara-miondriky, miaraka malahelo aminareo, ndrezy magnano zegny combat tsika tsy mikinefa ary atsika tsy milehifitry ary tsy andohaliky na hisariatra na andady. Maty koa maty, maty ho an'ny tanindrazana. Aleo tandrignesantsika fagnambaragna nataon'ny ray aman-dreny agnatin'ny fikambanan'ny mazoto amin'igny faritry Masikoro igny. Ny mampalahelo anao monsieur le gouverneur, io volaniko hoe tsy endreo olo aby reto hoe ino moa Ry titre ndesindreo oa za ministre anzegny hoe tsy haindreo asandreo, oa za député ny folany tsy haindreo asandreo, ah za gouverneur ny faritry zegny hoe tsy haindreo aby hoe ino ma asan'ny gouverneur, fa de hoe finaritry ny hoe voan'ny pression, avoan'ny pesosy. Ny vahoaka miaigny ndraiky anao ambany tanàna ambany ravinahitry vonenao potehinao amin'ny fitiavan-tseza. Ndre nareo tseniky navy troisième mandat io raha ataonareo ke intsika nareo andeha hagnano troisième mandat nareo tsy vonenareo eky vahoaka malagasy jiaby ripaka ripaka. Normal tsisy olo magnano troisième mandat ndraiky anareo fa anareo baka fa zatra anareo le mangalatra mangalatra harem-pirenena mamadiky volamena ho vy mandafo matriculation n'avion boeing ny ndreo koa raha fa mety mivadiky chiffre a io tsy maintsy alafondreo ary io tsy maintsy liquidendreo le plus vite possible mba azahoana chiffre bebe 50-50 samy mahazo pesos mission magnaraka koa ka nampalahelo olo tsy manatsiny innocent olo tsy mikotrana anareo fa reo miaro tanindrazana andreo raha koa tsy amiandroa tsy amiandroa ialaza lahy zay karaha tsy mbo anareo midriky Madagasikara zay tsy mikorontana zay karaha tsy mbo anareo mandeha midriky Iavoloha zay tsy mikorontana fa tsy zegny vahoaka tsy miady aminareo tsy amy basy tsy amy tafondro tsy amy canon tsy amin'ino andeha tifirinareo ey amare mahery amare mahery ny any anao matanjaka fa ny amareny vahoaka reo mahery malagasy manana razana ro io malagasy manana andreo ro io fa io lio alatsika anareo isan'andro afaka marandraigny mikoezy marandraigny koezy marandraigny amy vahoaka malagasy io mbo vidinareo lafo mbo vidinareo lafo io volaniko. Aloha tandresatsika fagnambaragna nataony fikambanam-beny mazoto amin'igny faritry Masikoro igny. Zafady. Tsy enkenay na rahoviana na rahovato tsy enkenay io mamono anakay manahaka an'io hanagnanay va lavaka andafy agny aka hangalanao azy ampelatagnanay ro hamono anao anay tsy misy magnenky an'io gn'eto da atao ho ren-dagnitsy atao ho ren ho ren-dagnitsy zao rehaky zao tsy misy hagnenky an'izao gn'eto. Dadavo militra amin'ny hilitsofiny izay mijanjy azy any rehako zao fa tsy misy manenky an'io eto. Mba mihetsefa nareo fa maty rahay eto rahay masikoro eto hinaniky eto am benetsy eto hinaniky eto zao. Fiarovan-tany ny mahafaty olo fa tsy raha nisy nandray valagny an-tagna ka tinifitry. Tsy azo tovogna moa zao fa izay ny marina. Ary i volagny izao, ino no but de mission n'ireo miaramila ireo? Laha avy eto, ary aia ny ordre de mission ndrozy? Laha avy eto, ka tifitsy ro atao, tifitsy olo, olo mivorivory, rano tabika manday rano ty. Finoman'olo rano gn'atoy, fantsakan'olo gn'atoy, ka ze mivorivory eo ka ho tifirinao. Tsy olo tratry ambalanao ambala ambalan'aomby agny, ka mangataka anareo lahy, nareo agny ambadikin'itoy mazoto toy ao, vonjeonareo lay raha eto. Mangataka anareo mpitondra mahefa zay tompon'io vahoaka itoy koa, vonjeonareo rahay fa maty fahatany rahay atoy toy. Tifitifiry avao atao sain'akoho rahay atoy io amy fiarovagna an'itoy tany itoy ato. Maty manahaka an'ireo tifiry militsy eto ka na miboaka am-pitokatona atoy. Aia ny raha hanaka ho laninareo retsy eto rahay. Ka atamperinareo ty raha la raha base io ro andamosiny izao ao, atampero hatsaharo io base io la raha io ro magniraky autorité handany anay aty manahaka an'izao. Zay gn'antony anaovanay an'izao interview hinaniky izao ka na la mahajanjigna an'izao nareo agny nareo ambadiky toy mazoto toy fototry ijoroan'ny mazoto ato Benetsy ato toy fa intoy ny raha loza bevata miseho ato hinaniky izao. Ka io aho tsy enkenay na lao vy na lao vato tsy enkenay io. Mazava igny fagnambaragna nataon'ny fikambanan'ny mazoto amin'igny faritry Mikea à Masikoro regny. Ny mahagaga volaniko, dahalo tsy voasambotrindreo, tsy resindreo, vahoaka tsy mikotrana ro, vahoaka tsy magnino ndray, igny ny sambosamboriny tifitifiriny. Mampalahelo. Na ino ma anareo tsy mandeha miady amy dahalo, anareo koa matanjaka, iadiva dahalo. Fa vahoaka, dahalo fa magnano ny ataony amy vahoaka, anareo ndraiky nagnano raha ataony dahalo, plus que ataony dahalo amy vahoaka, andeha basy reo vahoaka reo. Io tanindrazandreo, ny lovaindreo tamin'olobendreo, est-ce que reo io ndraiky nagnakorontagna anareo tagnaty bureau nareo tao? Est-ce que reo io ndraiky nagnakorontagna anareo tan-tragnonareo tagny? Est-ce que reo io ndraiky nagnakorontagna anareo tamy fanagnanareo nolovainareo tamin'olobenareo? Za tsy matoky. Olo mipetraka amy place-ndreo, tanindrazanandreo, nolovaindreo, babandreo, dadindreo, razambendreo, anareo avy bakao andeha tifitifitry. Io ne volagniko teto. Biby olona ndry zalahy reto anie volagniko matoa misy raha io isan'andro mosary biby io. I biby olo io misary mila io. Donc reo tsy tranquille tant que reo tsy mamono vahoaka. Ratsy raha mahazatra e. Tegna ratsy raha mahazatra. Fier anareo mamono vahoaka hoe fa tsy maintsy vonetsika vahoaka atsika midriky troisième mandat dikavitsika ny constitution 63 article. Zegny toe-tsainareo. Zegny fampandrosoagnanareo. Nialanareo ny fanovana, nialanareo ny manara-penitra, nialanareo ny no mamirapiratra, nialanareo fandrosoana, zao nareo mamono vahoaka. Tsisy raha tsy vonenareo biby, vonenareo olombelo, angalarinareo taolam-paty, vidinareo fatin'olo, n'importe quoi. N'importe quoi, salut azy. N'importe quoi. 65 ans. Raha tsary nisy talohan'izegny, fierté nareo mampisy izy. Reo tompony famvolagna tsy ekendreo ary tsy amiandreo, mais nareo tsy miala. Reo koa ny rango zay tsisy zo ireo nandroso reo niaigny reo velogno. Reo fa magnambara anareo fiaignandreo agnatin'io Mikea io ao, agnaty alan'ny Mikea io ao fiaignandreo. Pourquoi nareo mila mandrobaka? Zegny anareo ministre ny environnement hoe miaro ny tontolo iainana. Zegny anareo ministre ny mponina hoe miaro ny vahoaka. Zegny anareo ministre ny tsy haiko ny sécurité publique. Atao hiaro vahoaka sy ny fanagnany. Maty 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 isan'andro. Tsy vitan'olo tifirinareo mbola ataonareo koa anniversaire à gauche à droite. Vonenareo? Non, attends, andeha hetsika ty zalaboko. Koa fa tsy vitanareo le tsikalakalam-pihavanana. Aza ampidirigna maha memy tsikalakalam-bola vahoaka. Anareo anie Antsiranantsy, Keliantsy e. Anareo koa tsy razagnan'olo anareo e. Anareo koa mahatsapa fa anareo razagnan'olo, anareo tsy magnano toe-tsaigny karaha io. Zegny ve fierté-nareo fa ah za généraux, oh za colonel, za ty, mitifitry vahoaka, dahalo tsy voasambotrinareo, tsy sakinareo dirana, akôrôbato ary atsimo ary. Tsara tsy hainareo ta misy kôrôbato la grotte be io ao, magnino tsy sakinareo dirana agnatin'ny la grotte io. Fa vahoaka mipetraka. Izy io koa ny à Madagascar anao koa, taloha tsaroako, Io ary d'information a bazary e Ambario be mais io io misy malalaka teo taloha teo mbola tsy karaha io zay mpisoma teo zay magnano petit con laboly misoma io zay tsary niagny ndry commissaire X zegny zay tsary niagny ny eh, commissaire Anandra Norbert zegny fôtony ino zay tsy mikorontana fa anareo olo miaraka mivorivory korotahinareo tifirinareo donanareo am lacrymogène ha izy ty ma nanjary vôrogno sa nanjary laoka ke tifirigny ya zay tareo mivorivory taloha tsisy tsaiky tsisy quartier tsy ahitanao tsaiky na olo vontobanto na olobe mivorivory olobe ne tsy ary namagno zay kobay. Walaky e commissaire zegny hoe commissaire zegny hoe commissaire zegny hoe tsy ary nandrodogno zegny. Même tsisy commandant de brigade nasiaka nandiditra tonton Marius, paix à son âme, t'Anosy be teo. Tonton Marius io nasiaka bôkô nasiaka ankitigny, bôkô io tsy mandefitra mijovy azovy. Fa izy tsary nandeha nagniraka gendarme hoe ka andao tifira fa tsy haiko amy quartier mivory na folany amy quartier mivory. Contraire izy mandalo izy magnato karakôry zalah ino kapara ah tsisy raha commandant fa anareo katikaty igny rrrr tatatatatatata ah anareo koa tia hagnano la guerre amindreo any Israely ndao Bahamas any misy la guerre ahitako anareo matanjaka président nareo karaha fa président sadec mandehana izy any Israely alefany agny anareo. Aboakany maha sadec ny président izy fa tsy vahoaka ataonareo andrakandrana ty firy ka za mivolagna tandrema fa he zay mbario be zay zatra mihina tsy vakiny ndray voany araiky tandry vava nefa aminareo tsy vakiny tsy tandry vava raiky va tsy vakiny tsy tandry vavanareo fa aminay mbario be zay mahalany tsy vakiny gardien bazary ho zay he. Ke mitandrema ry havako aby. Oka ze raha koa fa tsy amiandreo tompiny tsy amiandreo tompiny. Karaha ataony lakoronareo tsy mbo anareo dirany asianareo garde tout autour anao vola ma tragnondreo ma ty ah tragnon'ny président tout autour maramila gendarme anao vola ty ato manino. Anao mandeha hatramin'izao, hatramin'ny député folany, hatramin'ny ministre folany, garde tout autour. Ndre mandalo eo sendra anao ampany magnatony betibetiky misy ino? Anareo anie tsy azo mijanona eto e. Fa vahoaka mivory amin'ny tanànandreo, amin'ny quartier-ndreo ndeha tifitifirinao. Attends, c'est pas possible. Io anton'izay mitsangana. Salut mon frère. Hoe mifohaza atsika, mafy anie raha ataondry zalahy reto atsika. Madagascar fa fahitina azondreo volaniko aminareo, biby vonendreo aondragnandreo, kakazo aondragnandreo, vola tsy hita tanimboany, tanora tsy miasa, sosialim-bahoaka tsisy, aretigny magnano ny ato, tsisy raha misy, tsisy raha vitandreo, kobaka am-bava, kobaka am-bava. Tsy tsy tsino tsy l'usine tra azala atsika misy bonbon gasy tsisy tany ahitanao bonbon gasy io koa tsy à Madagascar bonbon gasy na hoe siramamy gasy aleo ataoko siramamy gasy ndray mandrangana usine araiky magnamboatra bonbon gasy amy siramamy gasy tsy vitandreo manangana l'usine za tsy vola hoe ana agnano fily na hoe agnano ferraille Ndray feray fo nisy ta soalala tao izy nivonendreo. L'usine nisy. Secret ny ary fa maty. Ino? Ndre l'usine bonbon gasy volaniko tsy vitandreo. Heureusement misy Socobis. Socobis koa tsy toetsika atsika tsisy raha nanagnatsika koa. Mampalahelo raha ataonareo zalahy. Anareo ma vraiment nareo volaniko antsira ino antsiradrano kely antsy. Tsy razagna n'olo anareo zalahy. Anareo tsy razagna n'olo miala tsiny e. Fierté nareo mahita olo maty, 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 tsy matin'ny aretigny, tsy maty navadibadiky, tsy maty hoe ka zegny hoe vonenareo olo baka agnabakabaka, vonenareo olo par terre, vonenareo olo andranomasina, vonenareo biby, tsisy raha tsy vonenareo Madagascar, vahoaka fa mangigny. Iny e nambarako anareo teto, nazavaiko aminareo teto hoe rô ny rô tompony mitsinjaka raha ataondreo baka hoe fa ah ny mpanohitry nitariky korontana e, tsisy olo mitariky korontana e, anareo fo ne magnakorontana anareo tompony, anareo sady organisateur, musicien, danseur, chanteur, tsy haiko eky e, vendeur de billet, anareo tompony fo magnakorontana baka anareo atao hoe fa ah ny opposition nagnakorontana anareo, quelle heure opposition nagnakorontana anareo, quelle heure? Ndre opposition mangataka autorisation préfet Antananarivo tsy amiagna. Nefa nareo mbola ah mila mangataka autorisation. Ka magnino reo mangataka autorisation tsy amianareo? Ndre association simple mangataka autorisation am préfecture sasany tsy amiagna. Fa nefa ndraiky anareo ah raha jiaby mandalo. Normal anie reto zandary polisy maramila reto mamono vahoaka fôtony ino? Corps suprême azovy président de la république. Miala tsy afaka anao Rajoelina, anao ny tompon'andraikitra amin'ny raha ataon'ireto maramila tafiky gendarme reto parce que anao ny lehibe ny corps suprême. Dikan'izay matoa nisy tifitry regny beko baka aminao. Koa tsy beko baka aminao nagnino tsy samborinao basy gouverneur ny Toliara. Koa tsy beko baka aminao nagnino tsy samborinao basy zay nagname beko igny a Toliara. Fa tsy sakinao. Potendreo e, tegna potendreo mihitsy le Malagasy. Robaka. Za tsy de tiako loatra mampiasa volagna zandry lahy Morsidy igny fa izy boka olondreo olo miaraka amindreo fa eto za magnambara anao zandry lahy Morsidy azafady ralahy rô olona rô ty reto sucenareo nonoenareo reto reto ny tegna mandrobaka tegna robaka robaka rô mandrobaka rô. Fa nivolagna zay teto, nagna azovy tsy nagnazava teto, ziska tamin'ny manam-pahaizagna nagnazava hoe tsy mety raha io, mamono raha io, za boka voemaro izy io, fa maro olo mitaraigny marary tratra, oh voemaro. L'école mantoinigny ndraiky mitsangagna Rajoelina niaro vahoaka, i tsy hiaro vahoaka, raha zay fambarako anareo isan'andra, tsy Rajoelina mihitsy andia hiaro anareo, zava pasindavan'i Nosy Faly ao io, Ambanja ao io, fa maro olo mitaregny ao resaka io fasimainty io, reo misy masaky mivolagna, reo tsisy mivolagna. Ndre député ny Ambanja ne député ny Toli ma Ambario be député ny Ankarabe tsisy volagna nefa nagnatin'ny rayon zone de Diana gouverneur ne boka mbola io fa gogo rango ela ça sert à rien mivolagna izy fa reo député telo samby ranobe mazava Ankarabe Ambario be député telo maventy tsisy masaky mivolagna. Ndre misy pression mahazo anareo, vahoaka mifidy anareo fa tsy rô. Azovy ministre mifidy anareo azovy. Azovy parlementaire ny sénat, sénateur mifidy anareo, vahoaka nifidy anareo nareo. Pourquoi vahoaka amizay ialanareo? Parce que nareo voan'ny pression. Donc zay pression pesos mahazo anareo, tiety anareo plus que le vahoaka nifidy nagnapetraka anareo eo maty. Bravo. Continue, continue fa tsara. Tsara ny ataonareo zalahy. Nivolagna zay teto Base Toliara, nivolagna zay teto KMM, nivolagna zay teto Ambatovy. Écoute ça, le bois de Mondo. Eno izany ry azon-damosina. Jusqu'à député Fort Dauphin. Nagnano fagnambarana, nagnano fitarainana. Député ny Fort Dauphin. Atrefindrazana Jerry. Aloha tandrignesantsika ino volagna nataony. Solombavambahoakany Fort Dauphin. Am'ty resaka QMM, même chose que Base Toliara, même chose que Ambatovy. Non. Aloha vonegna vahoaka reto fa atsika ny anjaka. Mampalahelo le toetsaigny ndray za nangidy lohanaka. Franchement, mampangidy loha raha ataonareo e. Toetsaigny zegny. Anareo mivolagna misy ministre de la culture fihavanam-bahoaka potenareo. Tsisy olo mahay mampiasa moa fihavanana io koa tsy Madagasikara. Potenareo. Normal le olo sasany, le pisolelaka pisusy regny jiaby mahita fa manjary ny ataony zalahy ty. Any ka hoe aleo atao troisième mandat. Normal parce que nareo misusy, mitsetry, minono. Mahazo pesosy ely Bakary. Tandrema fa na mivolagna maromaro ny teo zay e. Aia ny afarandreo? Aia ny afarandreo? Io anareo ndray lefa. Zao tontolo zao fa kajo ndraiky anareo. Zao tontolo zao nefa hempaka kajo ndraiky anareo. Malagasy araiky fo foko 20 managnambiny tanànatsika Madagasikara. Io tsisy hoe ka za tompony Madagasikara, tanànatsika Madagasikara. Foko 20 managnambiny. Malagasy araiky fo. Aloha ny tandrignesantsika afatra volagna nataony honorable député ny Fort Dauphin Atsefindrazagna Jerry. Fahasalaman'ny mponina, hoy ny solombavambahoaka avy any an-toerana. Ahiana izany amintsika miteny izao satria matoa misy an'ireo trondro be dia be maty ireo ao amin'io reniranon'Ambavarano io dia voapoizina mifanaraka amin'izay koa ny rano izay isintoman'ny tanànan'i Faradofay ny rano fisotro madio. Ahiana ny mety hitobahan'ny aretina izany ho an'ny vahoakan'i Faradofay satria hatramintsika miteny izao izany dia tsy misy mihitsy fitiliana ny hoe madio ve azo sotroina io rano io ary ny anjadian'izay fitobahana rano avy nitrandrahana izay tsy fantatra hoe nifangaro inona nahafaty an'ireo trondro be dia be ireo. Manaitra ny fitondram-panjakana manoloana an'izay ny mba hijery manokana ny fomba ahafahana izany mijery ny antony manokana mahakasika an'izay fahafatesana trondro be dia be izay ary indrindra indrindra ny hanaovana fitiliana haingana dia haingana an'io rano izay sotroin'ny vahoakan'i Faradofay io ny mba tsy sanatrian'izany io no hiteraka aretina ho an'ny vahoakan'i Faradofay manoloana an'izay fitrandrahana ataon'ny orinasa QMM izay. Zay. Député. Io volaniko aminareo hoe azoko ny tegna sur les cinq doigts député mahavita miady ho an'ny vahoaka nifidy izy fa miala zay sur 163 députés tsisy raha pare azoko ny tegna sur les cinq doigts. Député masaky mitaky mivolagna miaro vahoaka fa ankoatran'izay suceur jiaby, que de suceur jiaby, na sénateur zay na député. Andy volagna koa nareo zao fa vandy volagna député Jerry igny. Député Fort Dauphin volagna igny vandy volagna nataon'ny fikambanana mazoto. Havandreo rahalahin-dreo voatraka amindreo ny vonenareo tifirinareo. Andy volagna koa nareo zao ndeha moanimoatra aha tsy ny gendarme anie nitifitra an'io fa dahalo. Azafady anareo nitifitry. Namono igny olo ta Masikoro igny, taranaka amy Masikoro igny. Ny mahagaga anie, gouverneur any Toliara, anao anie Masikoro ry zandry lahy. Anao karaha ino le volaniko hoe reto olo mpivavaka reto mpivavaka tegna tsisy lagna izy. Mpivavaka hypocrite. Zegny ny tegna izy. Anao mahita reo dimanche, samedi, vendredi milanja baiboly mandeha l'église mandeha ino. Reo io mandeha mivavaka Zagnahary e zay mare mamono olo 10. Ah Lucifer e firy olo tadiavinao? Ah zay mila za mila olo 20 olo Lucifer. Bon accepté. Accordé. Bon semaine io zay magnano mission. Zegny diandreo l'église. Na diandreo masquerine. Mampalahelo le toetsaigny e. Tegna mampalahelo zalahy. Anao tsisy raha regninao Madagasikara koa tsy fatin'olo, fatin'olo, fatin'olo. Io fo. Ry vahoaka malagasy, za mivolagna matetiky fo fa za tsy tragnonjery bôkô za tsy lapan'ny fagnahy fa za ndraiky mivolagna. Mandinia atsika, vita ino ny any Nepaly, mandinia atsika agnanaovantsika koa ny any Madagasikara. Fa io koa mitohy volaniko aminareo, tsisy olo matoy eky Madagasikara. Ary mety tsy ho anagna taranaka mihitsy koa atsika Madagasikara. Fôtony ripaka maty, vonegna. Tsisy raha misy fa andriagna e, tsisy raha misy fa ito Madagasikara nazon-dreto mason-toko reto, kely antsy reto, atsiradrano reto. Fa ity, ino koa ma sosialim-bahoaka io? Ino koa ma oeuvre sociale io? Tsisy. Mampalahelo. Tegna mampalahelo za aminareo. Ke za mat zay eto mivolagna tsy tapaka mitaogno antsika namagna vahoaka malagasy na an-tanindrazagna na ivelany. Union fait la force. Union fait la force. Ny fitambarantsika jiaby ny avitantsika mandresy ny biby olona mandripaka antsika mianakavy io. Aloha ny amaragnako izy parce que za volaniko tsy hagnano live lava loatra parce que tsy fataoko magnano dimanche na férié fa cas exceptionnel mandalo a Toliara igny mampivolagna za eto de profiteko hely koa andalo Ambariobe. Mbola magnano regroupement za fa maromaro ndraiky olo regniko mikaiky za mivolagna aminakahy maromaro izy maromaro volaniko aminareo zegny tsy maromaro 3 4 5 fa franchement izy koa fitaregnan'olo Ambariobe ao raha mandalo tatotatony tato koa nimpody ny fangalarana zaza Ambariobe ah mampatonga saigny tegna mampatonga saigny kone nimpody koa izy io fitaregnin'olo na avy aminakahy eto na message zegny na appel zegny na ino hoe nimpody koa zoko be aretigny amin'ny Ambariobe fangalarana zaza. Ke za mbola nambarako rô mbola agna regroupement za volaniko izahako aia marigny fandehan-draha zegny. Fa mampalahelo koa. Zay Ambariobe koa zalahy tegna potehinareo hoe ataonareo karaha magnapotiky taratasy igny an. Corbeille, plat. Hegny anareo potika Ambariobe atao laza ratsiny Ambariobe. Hegny anareo baka eo. Jusqu'à quand? Anareo voly amy raha tsy manjary ataonareo io. Ino alahelonareo amy tanànanay? Ino ambarazay baka? Anareo fitondrana reto, ino alahelonareo amy tanànanay? Zay efa tsy mangataka aminareo, zay efa tsy mitomagny aminareo, parce que raha tsy manjary doeky ataonareo zay efa mampy zay. Nino koa raha tadiavinareo? Hoe zay mila dosinareo, fongorinareo feky zay. Miala ambareo be eo tsendriky teraka ndre zagnahary tsendriky magnadoso zay eo. Fa nareo azovy. Eh! Zegny raha misy ambareo be hoe nipody koa alitra tseky. Ry ray aman-dreny, ry vahoakany ambareo be tandremo. Atera main amy tagnana zanakanao lekôly 30 minutes même une heure tsy ravagnany amy lekôly misy izy ambesa eo. Ialahy tambagna fa zanaka zalahy tsara e! Silaka ny aigny zanaka. Aleo very vady tsy karaha very zanaka. Vady mety soloagna fa zanaka tsy mety soloagna. Atera zanakatsika. Ambesa io ravagna alefa. Atsika ndray atsika iny fa firy solution namianay teto? Na za na zandry lahy Joachim na Fleury na Fanirisoa na i ka i azovy araiky igny ranabavy tiako be igny le lava volo kalamena volo igny na i Koto an ino solution zay ny critique fa zay magname solution est ce que mba nitandrignesanareo solution nay est ce que mba nalainareo solution namianay? Izy koa message aminakahy ato volaniko mikasiky reto halajaja mipody amin'ny Ambario be aty io. Za na navy nambarako solution ty teto. En Europe maro nandianako koa fa misy grève karaha ataony en France. Koa misy grève en France na hoe misy entretien en France. Établissement jiaby, l'école jiaby. Misy gendarme, misy polisy miambigny tsaiky rava. Ary ny école tsisy olo mahazo mangala tsaiky igny koa tsy babany na reniny. Fadiana hoe fa ha folany nasaiko nandeha nangala izy tagny, io maharo zanakanao. Ndregninany tsy hoariny ke izy andeha hiaro zanakanao ke ha folany nagnatao zay ha misy tsaiky l'école araiky aminazy ao mipetraka mariny zay eo mody miaraka. Mitsangana anao ialahy tambagna anao fa zanakanao io fa tsy zanakanany. Izy mavotrika araiky aminany ke hoe aa napetrako tam folany lera izy voany raha zanakanao anao andeha agnamia tsigny olo igny zeboka toetritsika. Voan-drazana ka nareo olo anao drako nagnapitrako confiance taminazy igny tsy nijerenao foeky zanako non anao no tsisy nijery fa tsy le olon-drainao dikan'izay tsy narary tsy marary anao niteraka izy wala tsy naheviko le zalahy ry nampidriky izy taminao mitsangana anao reniny anao babany mangala izy ary fa tsy zandriny wala tsy zokiny wala tsy azovy. Problème ny antsika tompony koa mampidiko problème igny tsika e. Anareo fa mahay mpangala-jaja misy. Mbola ino koa raha ambesanareo angalanareo zanakanareo agnateranareo zanakanareo. Aide toi si elle te dira. Zegny raha misy e. Fa izy volaniko zegny, za igny nanopy fô volagna igny. Fa mbo magnano regroupement zay mbo agnontany mbo agnadiady fa ny mariny tsy maintsy azontsika parce que manafy namanay miasa reo reo miasa amin'ny ankitiny boko reo tsary navandy asa namiandreo na Bario be na Madagascar faharoe ny zava-misy mampikonaina ny vahoakany am Bario be ty za koa tadidinareo tsy haiko nomoaly zegny tsy haiko fa komoaly za mivolagna hoe Madagascar tsisy olobe, atsika tsisy président de la république fa tsika misy mafia de la république, atsika tsisy sécurité publique, atsika tsisy lalàgna, loi la loi martiale zay misy à Madagascar, Sodome Gomorre Madagascar atsika mikoragna zao, nino raha misy ambareo be. Marobe na nanjary nanjary nagnanaovan-dry zalahy reto exemple agnatin'ny lalàgna koa fa établissement mpanjakagna zegny na bureau io na l'école io na nino koa fa ny fanjakagna devant tsy aza agnanaovanao raha ny buvette ny bar ny labotiky agnatin'ny lalàgna zegny. Non? Ino raha misy amin'ny ambaribio? Aboakako anareo bôkô sary. Ho an'izay zegny mpandeha Ambaribe mahita raha ty baka. Devant lakoron'ny zandaro agnanaovagna buvette en dur koa en plus. Amin'ny Ambarobe ry za mahery tanànanakà ry zalahy. Ny andro magnasary magnano buvette fa ny andro arô mandafo toaka. Zegny raha misy ary. Ndeha rô mpandafo brochette amy lalagna regny, zahava fa tsy alany glacière io agnatin'izigny nino. Befort tsy haiko Bufort tsy haiko Befort tsy haiko nino. Za bôka tsy olon-toaka za tsy mahay agnarana. Nivolagna za teto devant lycée io. Non, écoute ça le bois de Mondo tsy nijeren'ny maire wala tsy nirarahin'ny député. Agnatin'ny lalàgna zegny tompoko anareo amin'ny OMC Ambariobe na Madagascar devant ny établissement, devant ny raben'ny fanjakagna tsy azo ananganagna raha ankoatra ny bureau-mpanjakagna io. Basta nefa. Aboakako anareo io bôko sary devant la cour ny gendarmerie Ambariobe io andrefan'ny cimetière io. Nivolagna za teto. Place monument. Nijerenareo? Ah io ne contrat reo aminany io. Quel contrat? On s'en fout, lalàgna lalàgna. Na nagnano contrat taminjovy izy na taminjovy ampiara lalàgna. Miala. C'est une place publique. Tsy azo agnanaovana. Koa karaha zay basy. Leran'iza mody, za magnano buvette maventy devant prison io, io place be io. Entre prison ndraiky Oxmad io. Hivolagna an'ino koa nareo aminakahy amizegny. Ny nataoko tsy manjary, fa ny nataonareo ndraiky manjary. Heureusement za tsy magnaraka ny ratsy, za magnaraka raha tsara. Tsy za zoko be mihitsy andeha hagnanangana raha devant place publique. Karaha ataoko za fady tany fady ndraiky fady tsy mandika tany tsy dikavigny. Fa za tsy karaha anareo. Ary fa contrat fa quel contrat fa vita tsy azo ravaigny. Nagnino constitution azonareo ovagna? Ke lalà ke contrat montraka bobo majary tsy soloanareo. Place publique. Gendarmerie nefa ny vahoaka e. Lycée anie ny vahoaka e. Place publique anie ny vahoaka izy fa hoe place publique agnarany. Même izy nagnano contrat tsy haiko nagname tomobily izy na nagname an'ino contrat nataony tamy la mairie. Dégage izy koa fa lalàgna ampiharigny. Fa matoa izy tsy dégagenareo nareo tsy mampihatra lalàgna. De merde izy ndraiky olo nagnano contrat taminany. Le olo nagnano contrat ma tsy mahay fa place publique io. Devant ny établissement io. Amare ndao manangana buvette atsika jiaby devant ny prison 1855 ndraiky trésor io. Asa kitihiny koa ro. Koa fa tsy nagnano tsy fa samy tsy hagnaraka lalàgna baka. Io volaniko hoe tsisy olobe Madagasikara fa olon'ny pesosy jiaby. Ke zegny raha mandalo a Madagasikara mampalahelo e. Za fa tsy mivolagneko hoe mikolafiky kole fa Madagasikara fa ity. Fa ity olombelogno, fa ity hany, fa ity fanagnana, fa ity raha jiaby. Fa tsisy raha misy Madagasikara. Juste titre fo tavela. De eto isaorako anareo nagnaraka jusqu'amy farany. Enga anie na za zokibe na zandrilahy frère Joakim na i zandrilahy frère Fabre ranabavy isany Fanirisoa rahalahy zokibe Marco sy etc zay tsy voatognony eto. Zahay tsy tragno jery, boko zahay tsy lapan'ny fagnahy. Fa raha tsara nampihiratra masonay, nampibiagna sofigninay loaka, mba andesinay ny hely anagnanay ho an'ny vahoaka malagasy mba hiaigny koa agnatin'ny raha tsara. Zegny ny tanjognonay, tianay ny agnapitragna federalisme, ny agnapitragna etat federal, ny budget provincial fa trop, trop. Trop. Nefa ny penaly igny oza ny Nepal, ny Madagascar manaraka. Misaotra antsika jiaby, bon dimanche antsika jiaby.